Efa maro ny dingana vitan'i Madagasikara tamin'ny fantsiana ny rafitry ny fandriampahalemana, mbola betsaka kosa nefa ny tanterahina sy mila fanatsarana. Anton'izay natanterahana ny atrikasa momba ny fanitsina ny rafitry ny fandriampahalemana mandritry ny 4 andro eny amin'ny CCI Ivato. Tato-baovao avy hatrany sy fanadihadiany Vola Ravoavy sy Mamra Samoly. Tsy rarahan'olo tokana fa any malagasy rehetra ny ezaka amin'ny tsy fandriampahalemana, hoy ny ministra ny fiarovam-pirenena ny jeneraly Rakotondrina Richard nandritra ny atrikasa momba ny fantsiana ny rafitry ny fandriampahalemana izay nitondsaina teny amin'ny CCI Ivato. Nosoritan'ny ministra ihany koa fa maro ny ezaka efa notanterahana entina iadina amin'ny tsy fandriampahalemana ary mbola maro ihany koa ny ezaka ilaina amin'ny fifanomezan-tany ny rehetra. Izany fanitsina zany dia tsy eo amin'ny tandro filaminana fotsiny fa misy pilier maromaro any, ao ny pilier gendarmerie, pilier police nationale, pilier fitsarana, ny pilier amin'ny assemblée nationale, pilier société civile, misy pilier 10 any ary izany rehetrarehetra zany dia hampifandraisana satria mila ny fandriampahalemana sy raran'olo tokana, tsy rarahany tandro filaminana fotsiny fa rarahany Madagasikara ray manontolo, rarahany malagasy ray manontolo izay miara-misalaha, miara-miasa, miara-mijery ny fomba rehetra ametrahantsika izany fandriampahalemana maharitra eo amin'ny sika zany. Araka ny lazaiko tao dia ny réforme secteur de la sécurité na RSS tsy natao zavatra sanatriny zany ireariana satria mataotsika miditra amin'izany dia misy olana tamin'ny tsy fandriampahalemana taona lasa taona vitsivitsy lasa nisy olana tsy voafehy mihitsy fa ankehitriny kosa sika dia miezaka mameny zany tanteraka, manatsara andreo structure rehetra zay mifanandrify amin'izany miara mikondo, miaraka amin'ny société civile, miaraka amin'ny vahoaka malagasy manontolo amin'ny fomba hametrahana an'izany resaka fandriampahalemana zany hiarovantsika ny atao hoe vahoaka malagasy, hiarovantsika ny vahoaka sy ny fananany ary indrindra hiarovantsika ny tombontsoa ambonin'ny firenena. Atrikasa dia natao indrindra ijerena ny atao hoe famatorana amin'ny lafiny hoe coordination satria zany coordination zany somary manahirana asika sy nandray amin'ny reo rafitra samihafa izay mipetraka manao ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny mpitandron'ny filaminana anatin'ny mpitandron'ny filaminana, fiaraha-miasa miaraka amin'ny fitsarana, ny fiaraha-miasa miaraka amin'ireo société civile, miaraka amin'ny reo solombavam-bahoaka sy ny sisa zany rehetrarehetra zany no antony zao atikasa zao ary irariana mba hitondra valiny mafapo atolotra ny fitondram-panjakana mba anatsaratsika hatrany ny ezaka izay efa natao hatramin'ny androany. Nanomboka ny taona 2014 no nirosy tamin'ny fiovandrafitra i Madagasikara nanambarany teo anivon'ny vondrona afrikanina izay anisany mpiara-miombina antoka amin'ny fanatanterahana ny fanovandravitra eo anivon'ny tafika fa mahafapo ny ezaka tanterahany Madagasikara. Mampirisika ny anamafisana ny ezaka amin'ny fandriampahalemana indrindra ny ady amin'ny dahalo ny vondrona afrikanina ary anisany asa heverina ho tanterahana ny sy ny fifanakalozana traikefa amin'ireo firenena aty atsinanan'ny Afrika toy Mozambique mikasika ny ady amin'ny alatromby. Nous encourageons le gouvernement à mettre beaucoup plus l'accent sur la sécurité humaine, l'approche humaine, pour pouvoir bien sûr approcher tous, par exemple dans le sud, avec les Dalo, donc procéder à cette approche humaine pour pouvoir régler définitivement, si on peut dire, pour le futur, le phénomène des Dalo dans le futur. Donc, alors, bien sûr, les efforts sont faits et nous continuons toujours à encourager le gouvernement avec, bien sûr, la formation aussi, même si le ministère de la Défense a déjà procédé à beaucoup de formations depuis quand même maintenant 3 ans. Mais bien sûr, nous continuerons encore à soutenir le gouvernement dans le cadre, bien sûr, aussi d'échanges entre Madagascar et les pays africains. Parce que vous savez, même le vol des zébus, ce n'est pas uniquement à Madagascar, ça se passe également au Mozambique, en Swaziland, dans l'Afrique australe. Et donc, nous voudrions aussi, pour le futur, faire cet échange aussi d'expérience Madagascar avec les autres pays africains. Ity atrikasa momba ny fantsina ny rafitra ny fandriampahalemana izay karakarainy ny SPDSN ity dia natao hijerena ny fandrindrana ny fiara-miasa eo amin'ireo mpisehatra samihafa toy ny mpitandro filaminana, fitsarana, firaisamonim-pirenena, parlementaire. Itoy hatramin'ny rahampitso ity fionana momba ny fandriampahalemana ity.